Salama aby antsika jiaby mpanaraka tsy tapaka ny pejy Sidonas. Araky ny mahazatra antsika zany isan'andro tsika miezaka magnome torohevitra madinidinika amina fiainana andavanandro. Fa ny thème du jour tsika niany ndraiky dia ny hoe moa ve tsy afaka mahapezy viavy araiky anao raha ohatra ka tsy magnaratsiratsy ny hafa? Zay zany ny thème du jour tsika niany. Izany hoe miantefa amina lehilahy zany ity thème du jour tsika niany ity. Fa mialohan'izay dia aza adino magnano commentaire, mi-liker sy mi-abonner amin'ny page tsika sy amin'ny chaîne tsika Sidonas ao amin'ny youtube ao ary indrindra indrindra magnano partage maximum an'ity vidéo tsika ty niany. Tsy vitsy amin'ny agnivon'ny fiarahamonina igny zany an, misy iregny karazan'ologno ilay hoe nefa am-pelatagnan'olo fogna no vao hitany tsara, izany hoe ilay efa nihin'olo fogna vao kotrokotrony, izany hoe vao kôtiny zany. Matetika iregny bandy regny anefany an rehefa mila an'igny viavy igny zay efa am-pelatagnan'olo igny an dia managna tendance magnaratsy ilay efa vadiny teo aloha na koa ilay efa sipany hatrizay. De atany tous les moyens hagnaratsiagna igny olo igny amizay satria igny ny eritreretiny hoe hambabogna ny fon'igny viavy igny. Fa matetika iregny ologno regny amiregny zavatra ataony regny dia succès fogna nenazy raha ôhatra ka sendra ny vehivavy azo lazaigny hoe somary helihely fagnahy satria raha ôhatra vehivavy tsy hely fagnahy manko mety tsy ho azony satria Izy ve te hahazo anao nefa miezaka magnaratsy ny hafa? De mety vehivavy hely fagnahy ihany angambany ny azony amizay fotoagna zay. Fa raha ohatra ka viavy mba tegna tsy hely fagnahy dia mety tsy hagneky azy avy hatrany satria anao te hahazo raha raika nefany magnaratsy ny hafa no ataonao vaindohan-draharaha agnatiny izay zavatra mba hahazoanao succès izay. Fa raha ohatra tegna lehilahy marigny anao dia ny fikotianao sy ny fahaiza-manaonao no tokony ataonao fa tsy mahazo vava ny hafa na ihany koa tsy ny hafa no ataonao sujet hoentinao atao tahotra mba hahazahoanao an'igny viavy zay tianao ho azony. Zay fogna zany ny thème du jour-tsika niany ka Trafikena ny mahery moa izy ity a, ambava homagna, ampo mieritreritra ka dia samy mandray izay tandrify azy avy a, ho any izay lehilahy managna an'izay toe-tsaigna zay ny andeha ny andefasako an'ity hafatra ity amin'ity andro androany ity. Misaotra antsika jiaby nanaraka tsy tapaka ny pejy, aza adigna mi-abonner, mi-liker ary indrindra indrindra mi-partage ny vidéo-ntsika toy ny mahazatra hatrany. Peace and love dia mirary fety sambatra ho antsika jiaby, ho ela velogna aby antsika mianakavy.